antsika? Iza ny antsika? Teneno tsara! Teneno tsara! Orinasa madinidinika. Aiza moa ilay taratasy teo an? Izy ity an. Ity izany no nifanarahantsika. Izany hoe ao anatin'ny velirano fanamby vina nataon'i Tatandraza Marc anatin'ny vina 11 izany ilay hoe hanangana orinasa ho an'ny tsirairay, orinasa madinika fa tsy hoe indostria goavana akory fa orinasa madinika. Izay no nifanarahantsika. Izany hoe izaho izany no miantoka ny vola fonds izay ampiasainareo, izany hoe vola ampiasaina. Izay no nifanarahantsika. Io ny fanamby izay napetraky ny futur député Tatandraza ary tanterahana io velirano io amintsika miresaka izao io. Izany hoe manatanteraka an'ity velirano ity izany i Marc Tatandraza. Tsika teo zao a, iarahantsika nahita hoe teo a bazary be ao tsika nanangana orinasa madinika, natsangana ny komity tao. De any amin'ny fokontany isanisany zany, zany hoe isaky ny karite de misy an'ity avokoa. Zany hoe ao anatin'ny commune 20, ao anatin'ny commune 20 ato anatin'ny district Bekily, fokontany 500 no kendrena ametrahana an'ity orinasa madinidinika ity. Zany hoe apetraka zany ty orinasa ty ho antsika vahoaka. Ao ve nareo vahoaka aloha sa tsy ao e? Ao daholo ve nareo vahoaka sa tsy ao? Faly ve nareo fananganana orinasa sa tsy faly? Ya, anareo zany no ananganana an'ity orinasa ity. Atsangana ho anareo ty orinasa ity, orinasa madinidinika. Zany hoe Tatandraza zany ty miantoka Ny vola ampiasaintsika manomboka izao, ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Tanora gasy vonona, tanora gasy vonona izay hampandroso haingana an'i Bekily Androy, grande vitesse, tgv, tanora gasy vonona, grande vitesse, miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Tatandrazamarika. Izay hitondra fampandrosoana goavana ho an'i Bekily Androy. Ela zay Bekily mirorororo zay. Hatramin'izay ty Bekily miroro. Ahoana ny antsika hoe e? Ahoana hoe e? Ya, hatramin'izay tsika miaraka amin'ny député matory. Tsy mahamenatra io tenany zany rangahy. Satria niroro i rangahy e. Niroro. Farany niroro koa le fampandrosoana. Jereonareo fa Bekily hinany izao ataoko antitsy. Antitsy ty Bekily hinany keo. Niroro. Ka zao zao tanora hitanareo zao tanora. Mahetsiketsike. Tanora mahavita mampivoatsy. Tanora grande vitesse. Tanora vonona, tanora gasy vonona, izay tena ataontsika hoe mandeha mafy. Aleontsika miaraka amin'ny tanora, ekena sa tsy ekena? Miaraka amin'ny tanora tsika, ekena sa tsy ekena? Atsika tsy miaraka amin'izany olona antsy izany, tsy miaraka amin'ireo olona antsy ireo tsika. Ireo antsy ireo miala. Manina hoe antsy ireo? Miala. Manina ny antsy? Miala. Miala ny antsy. Miala zy antsy. Miala zy antsy. Zao dia zao. Miala ny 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 antsy. Zao dia zao. Miaraka amin'ny tanora ihany tsika. Tanora ihany na tsika. Ekena sa tsy ekena? Ekena. Mety sa tsy mety? Ekena sa tsy ekena? Miaraka amin'ny tanora ihany tsika. TGV mafana foa, grande vitesse sady miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Hametraka orinasa tsika. Hametraka orinasa madinika. Tatandraza no miantoka ny vola ampiasaintsika manomboka izao. Mety sa tsy mety? Iza no miantoka ny vola ampiasainareo manomboka izao? Zaho no miantoky ny fo ampiasainareo manomboka izao. Vola bôjy, vola bôjy, vola inona hoe e? Miaraka amin'ny olo bôjy tsika. Zay tsika vao mahita, zay tsika vao mahita député bôjy. Député bôjy, mpizara vola bôjy. Ekena sa tsy ekena? Ekena! Mpizara vola inona hoe? Bôjo, ekena sa tsy ekena? Zaho Marc Tatandraza, rehefa lany député, hiady mafy ao amin'ny Assemblée nationale ao. Hiady aho mba ho betsaka ny zavatra atao bôjo eto amin'ny firenena. Hiady mafy aho rehefa lany député. Amin'izay ny fampianarana bôjo, ny hopitaly bôjo. Ekena sa tsy ekena? Zay. Tsy asiana tsony izany hoe fandoavana vola be amin'ny hopitaly izany fa tsy vitantsika. Ny écolage ny ankizy eny amin'ny EPP, bôjo. Ekena sa tsy ekena? Ny hopitaly bôjo, ekena sa tsy ekena? Rehefa tsy hanao an'izany ny fanjakana dia izaho Tatandraza hanangana clinique bôjo, hanganana école bôjo ihany koa. Rehefa tsy hanao ireo a, izaho hanangana privé bôjo. Ekena sa tsy ekena? Ny karamako manontolo dia omegna anareo bôjo. Ekena sa tsy ekena? Ny andromiteko dia omegna anareo bôjo. Ekena sa tsy ekena? Izaho ny miatoka kafe ho anareo bôjo. Ekena sa tsy ekena? Izaho ny miatoka paraky ho anareo bôjo. Ekena sa tsy ekena? Ny ahy tsy misy resaka vandivandy zany. Raha ohatra ka Tonga io propagandy io an! Amin'ny propagandy tsika manao taratasy aloha zao. Ataontsika taratasy dia samy mitazona taratasy nareo. Mitagny PV. Nareo manana PV, zaho koa manana PV. Dia soniavintsika amin'ny fokontany, ametrahantsika ny mpitondra fanjakana retraretra. Zany hoe raha tsy tanteraky Tatandraza ny veliranony, Atao akory Tatandraza? Atao akory Tatandraza hoe? Ahafahana tendan'i Tatandraza. Zay ny fanarahantsika. Raha tsy tanterahan'i Tatandraza ny vinany dia atao akory Tatandraza hoe? Lentagny ka ty babako, lentagny ka ty mamako, mitazony taratasy nareo a, ataontsika an-taratasy zany. Mba misy député mahasaka hanao taratasy ve eto? Tsy misy. Mba hisy député vonona ho tapahan-doha raha tsy tanteraky ny vinany ve? Tsy misy. Tsy possible reo député eto reo a handeha hanao taratasy ho tapahana ty lohany raha ohatra ka tsy tanterany teniny. I Tatandraza ihany no manaiky hanao taratasy ary hititika amin'ny agnomby. Ka noho izany miaraka amin'ny tanora ihany tsika. Ekena sa tsy ekena? Iza ary ny anareo amin'ny fifidianana io? Tatandraza! Iza hoa toa anareo amin'ny fifidianana ho avy io a? Zaho manko zany niteny tamin'ny zareo t'Antananarivo tany. Zaho zany niteny t'Antananarivo tamin'izaho nanao conférence de presse tao Antananarivo a, namory mpanao mpanao gazety mille aho tamin'izany. Rehefa namory mpanao gazety mille aho a, teo Mahamasina teo, dia niteny aho tamin'izay fotoana izay hoe, Io Tatandraza io ange hoa fa lany, fa lany a Bekily any fa miandry fifidianana avao. Ka tiako ho hamarininareo vahoaka be da be reo magnatrika ireo zany teny zany. Ka marina ve Tatandraza efa lany zany sa tsy marina aloha? Marina sa tsy marina? Efa lany Tatandraza sa mbola tsy lany? Efa lany an? Zay ary nareo mpanao gazety an! Témoin nareo, zay ary ny zava-misy. Témoin nareo zay. Vavolombelona nareo mpanao gazety mil satria niantso mpanao gazety aho teo Antananarivo teo Mahamasina nanao fanambarana tamin'ny télévision retraretra tamin'izay. Ka io ary zareo témoin io vahoakan'i Bekily hitantsika io a. Ahoana vahoakan'i Bekily? Efa lany ve za sa mbola tsy lany? Efa lany ve Tatandraza sa mbola tsy lany ry Bekily? Bekily central io miresaka amintsika io a. Bekily central mivantana io miresaka io. Tsy any amin'ny commune 20 fa eto an-drenivohitra. Izany hoe eto amin'ny urbaine mihitsy. Zany hoe manakory Tatandraza hoe e? Manakory Tatandraza hoe e? Maheno nareo vahoaka malagasy jiaby jiaby a? Anareo diaspora any andafy, ianareo any Antananarivo, Tamatave, Diego, Majunga, miheno nareo. Manakory hoe Tatandraza? Ry Bekily central eto amin'ny Europe, manakory hoe e? Zao feo zareo zao, manakory e? Efa lany? Efa tena fa lany? Atsangano tananareo vavolombelona zany. Atsangano tananareo. Ireo ary témoin. Ireo mananga-tanana manamarina fa efa lany. Asio tehatehaka mafy be. Tompokolahy sy tompokovavy. Asio tehatehaka mafy be. Mankasitraka tompokolahy. Mankasitraka tompokovavy. Efa lany tatandraza. Misaotra tompoko.